Tanjoko araiky fô filaminana tsika eto an-tanindrazana eto. Avô za mety tsy nirapy izy koa stable tany misy antsika ty. Anao tsy nirapy koa. Mety tsy nirapy. Koa nanjary fiainana teto anao tsy nirapy. Za mety tsy nirapy satria rap zegny fa nataoko koa an'izay, za taloha nirapy karaha zay. Volagnanao raha tsy mamparary anao fô Ya, zegny. azonao, nde volagnako helokonakahy, nde volagnako hoe raha koa misy raha ankasitrahako ankasitrahako. Eo la famille, eo anabavy, eo rahalahy, eo zandry, eo zoky jiaby amin'ny tanàna agny zegny mipody mizaha zegny agnatin'ny Rex Podcast ato. Ato zany ndraiky Don Dada, Lahety koa. Kako moa bro? Ça va? Yes yes wagwan karakory mbola tsara jiaby ze magnaraka mizaha i video-n'ny fandaharagna anay niany amin'ny agnarana rap gasy. Ya. Bon, bon, izy fa zegny edy e. Lahety, za nikaiky anao bro, za nikaiky anao bro fa raha nikaiako anao zay ty koa. Za nisy nisy fotoagna za zay namadimadiky youtube tao, teo fa za nahita misy son-nao zay voaboaka, son io titre-nany Mifoha. Raha volagniny son io amizay agnaty ao zegny, hoe rap gasy naty. Naty rap gasy ambesa baka alefako hely fo son zegny iarahantsika mitandregny eto fa. Oye oye raha regninay rap maty e, maty zany rap ozy namanay mpirap e, sagnatria ny vava za hagnambela rap maty fa antegna nangala sisiny maro loatra ny pirate e, tsisy andro ny hip hop hifapy na lany daty fa regninao ambany tanagna tonga agnaty boaty afisany miotakaty sady mitandregny rap mihodigny paraky mpamaraky Jiaby ho aty regninay Koragnanare boka venty nianagna zany mahatonga za mijoro Mitonga fivolagnagna ny agnaragna Sofia Tsy mihety firazagna fa toa zalahy eto tsy lany jizo mijamamagna Izy igny son zay bro koa. Anao zegny agnatin'ny son io zegny, za zay za tsy nieritreritry fa anao teo navy rappeur koa. Anao ataoko navy rappeur. Atao ataoko navy rappeur mihitsy anao koa. De ya, anao nataoko sa karakory? Aleo valiako igny. Hitanao zegny ny tegna marigny, efa misy mahay zany le tamin'ny tanàgna tagny, ta Port Bergé Sofia hoe talohan'ny zaho hitan'olo hoe tamina raha hafa, za zegny rappeur ary tegna nirapy. Avy eo, reo hirako jiaby le nampalaza zaho tamin'ny rythme hafa reo, Inspiration avy tamina rap aby de valiako amizay le volagnanao amle clip farany io hoe hifôha, le titre hifôha ny tegna marigny zany amy maha lahety za zany hifôha amle Hifôha amin'ino amizay manao amy hiorienter amin'ny rap. Rap io zegny. Ya igny nataokako mintsy satria zegny talotaloha teo variagna za tsy nirapy satria Mbola naro rappeur nisongadiny teto nalaza ta Madagascar teto nitondra le raha mba tiako natao tagnatin'ny rap de lasa tsy de nagnano za, fa ankehitriny aminjay hitako efa tsy mipetraka zegny le raha tokony tiako hipetraka nefa za olo mbô rappeur de tonga za hifôha hagnapetraka le raha tiako apetraka. Ino moa le raha tiako apetraka, talôha teo zany hitantsika hoe tsy hanognona agnaran'olo, maro rappeur mitôndra fitaregnana vahoaka madiniky fôtony zegny brô, rap edy na reggae no afahan'ny artiste tokony hivalambotra amina message sy ny tariny satria fa karaha agnatina culture-na rap mintsy zay toe-tsaigny anagnana araiky zay. Or que aminjay zegny le rappeur le volaniko le hitako nisolo tegna le raha tiako atao efa lasa nanam-bôla, efa agnaty tragno, efa agnaty salon, efa tsy mahay hoe ohatrino tokony tômaty, tongolo Ohatrino ary kapoakan'ny ndraiky vary, vary, ya. ohatrino et tout ça, tsy mahatsapa hirifirin'ny délestage satria efa mahaleo tegna amin'ny raha jiaby, bon hifôha za amle hirako, hitônga zay. Ary nataokako ho ary zay mihitsy hoe nisafidiako rap anaovagna izy satria rap zegny tsy nataokako rapiko manokagna tsy nde ataoko nde hampandihy olo fa nde hampandiniky hoe an zegny ary za tsy nde hivolagna raha tsisy. Ho an'ny tanindrazako zegny mahatonga za hifoha ho an'ny rap satria amin'igny rap igny edy ahafahako mampita alaheloko ndraiky le raha mahavingitry za. Tsy asitriko anao maro raha mahas- mahavingitry za mandalo amy tanàna eto. Dika agny za magnampitra raha jiaby tiako aboaka. Dikan'izay raha tsy mahafaly anao jiaby zegny de andeha aboakanao Tsy maintsy agnatin'ny agny rap ary zegny. tsy za raiky, za eto mipetraka amin'ny placen'ny fiarahamonigny niaingako, azonao? Fa Za hita- zegny de itaraigny fitaraignan-jare. Fa anao agnatin'ny ty ato boka nivolagna karaha ty hoe rap naty hono, naty rap. Hoe izy io ma hoe rap naty ma nisy na nisy rappeur zay namono tamin'ny raha io zay sa fôtony baka non tamin'ny époque zegny io zay presque rap i playlist Manafo jiaby tamin'ny tanàna zegny anao mitandregny rap gasy ndry amin'ny CD, lavoaly, azonao? Tam'zay zegny rap tegna hitanao hoe message e, message tegna doise agnatin'ny hira koa. Fa zao ty am'zay zegny anao nivolagna fa raha io naty. Hoe tamin'ny fotoagna karakory zay nahafaty raha io, avô azôvy azôvy zegny koa izy azôvy eto za tsy mivolagna olo fa ya hoe raison zay raha tiako aviagna eto hoe nahafaty le rap io koa. Nahafaty le rap de nefa hita marigny le rap zao fa sarotro marigny, tegna sarotro marigny ampitsangananao rap koa. Ya, tsongoniko malôkagna manôkagna malôha igny hoe le rap hoe rap aloha tsy naty, non. Ke nagnino basy le raha Fady. tsisy fa tsisy influence feky. Ambesa aminjay, hitanao aminjay, igny mbola tohin'le hoe hitanao zegny le olo ni-influencé izy amy rap tegna tokony ho izy efa lasa amy catégorie hafa. Ankoatran'igny aminjay marobe ny rappeur mahay eto na ampovoan-tany na amy sisiny marobe. Fa hitanà misedra i agnatin'le combat zany e, marobe zany olo tia hametraka le raha tiany hiviagna nefa misy limite izy, ino limite tiako volagniny? Enti-managna, tsy fagnambaniagna zany fa marobe zao Le rappeur moyen zay hitantsika mi-limiter rappeur ya, zegny. le moyen sanany tia hagnano raha tsara fa noho le moyen ary iarahantsika mahita tsisy manager hoe ya, tsy hoe tsisy Io koa efa mba tsy koragna hely vitsy resaka manager ya, amindreo rappeur ya, io koa. vitsy zegny manager hoe tegna andeha hifantoko hoe andeha hipousser rap tegna hoe Hoe agneky anao zegny rap ataon'ny artiste hoe ya, andeha hagnano rap zay koa. vitsy zegny fa reo tsy maintsy mi-orienter amina le tady vôla amy business-na moziky zany. Ino Igny ma- tsy amezako tsigny igny satria igny aminjay tsy afaka mivalambatra, zegny aminjay nahatonga hoe hitanao aminjay ankoatran'zaigny koa le limite-na moyen igny rappeur hafa, misy rappeur hafa koa afaka magnano zay fa tsy priorité-nazy le rap fa izy efa managna tôkantragno, eo koa le efa mikirakira avenir, tsy hoe an-tegna tsisy zaigny fa zaigny mihitsy nahatonga za io fô hoe hanolo-tegna zegny za hoe ah zoky regny tsy hoe nalaigny rap, tsy hoe namono rap fa noho nitady vôla zare fa tsy afaka manohy, eo koa le occupation fa hoe za zegny eto zegny za andeha combat hoe ah reto raha mbola tiako hipetraka raha tsy vitan'ny zoky regny mba ary misy dikany matoa anao mivolagna hoe maty rap fa aminao Maty izy zalahy maty fa hoe ty. efa nitsipozipozy zegny ilazagna izy satria raha maty zay boka tsisy mitandregny. Fôtony Azonao? vola- za boka mivolagna Fa rap. mitsipozipozy hitako izy zegny mitsipozipozy zegny aminjay za eto zegny na ino zegny na ino za hipody rap igny tsy manakagna za amy rythme ataoko hafa igny hafa fa amy maha rappeur za eto zegny olon'ny fiarahamonigny indesiko agnatin'le raha zegny. Azonao? Izy aloha tsy maty ary tegna isaoragna aby regny zokintsika regny nametraka regny satria regny koa anie source ny inspiration an-tegna hoe raha tokony nataon'ny zoky regny karaha ty tokony valamparagna amin'ny monde iaignantsika zao satria marobe rap-n'ny zokintsika taloha regny karaha raha iaignantsika amizao. Ohatra anao teo fa Reo zegny nivolagna ya. Psdy Babylone igny. Ya. Igny zegny Babylone igny mihatra amy fiaignana amintsika amizao zay. Même Raha io ya. amizay tokony mbola misy raha ndeha aboakako amizao tsy voavôlagnanjare ndeha ataoko raha karaha igny zegny. Izy zegny Même juste conscient zegny rap Même ndeha karaha indesy. ataon'ny lavoaly zao reo mivilagna fiarahamonigny sarotro. Raha tamindreo nagnaboaka resaka jeu ty zegny raha zegny mbola mipetraka fo zegny asarotan'ny fiarahamonigny azonao. Raha Igny karaha araiky. zegny amizay. Avy eo amizay zay resaka manager reto mamadimadiky reo manager mandeha mamadimadiky arty rappeur avadikindreo magnano coupé décalé reto koa. Azonao no. Ino zegny hoe izy fa nazavainao teo fa tiako misy fomba hafa zay ivolagnanao izy aminakahy hoe ino zegny miposy reo manager io zegny. Reo tsy tia reo tsy tia handany vôla zegny hoe amin'ny artiste magnano rap zegny fa ino fa anao zay rappeur hitandreo anao mihira, anao mahay, anao mahay tsara agnatin'ny rap fa ino fa anao najobokondreo agnatin'ny label misy ro ao. Anao direct andeha avadikindreo magnano salegy, coupé décalé, tsy haiko azonao no. Azoko. Ya. Hitanao Nefa io zegny bro. mba misy manafa amizay fa mankafy hoe agnatin'ny rythme andreo io zegny. Tafiala rô tampoko amizegny. Fôtony zegny sa hoe manafo ghetto tsy mampidriky vôla zay mahatonga hoe fôtony Izy zay ndraiky mazava ho azy zegny. Ya. Hitanao zegny, na zôvy zegny izy manager na zôvy izy. Izy koa fa andeha hifantoko amina vôlana moziky izy, mila vôla malaky zegny izy. Or que le rap hitantsika eto izy letry tamim-piandohagna letry tamy zokintsika fa nisy problème zay edy hoe le olo hiposy sy ny tariny, azonao? Igny zegny limité zare tsy te handany andro hoe handany vôla ohatr'izao hagnano clip-na album-na rapy karakôry mbôla be misy doute izy, azonao? Karaha raha nataon'i Don Smoky lahy igny anie tsara e, azonao? Ary respect ho anazy, azonao? Marobe raha nindesiny regny, ny tegna marigny, izy bôka igny sarotro be hoe karaha izy fondation jiaby maro rappeu- rappeur nifondeny i zoky igny teto de zaigny amin-jay mahatonga za hoe za io fô satria nagnino za tsara fa hitavandra vôlan'olo ndeha hanaovako clip-ko satria za misy managna moyen ndeha hanaovako izy satria tamiza mbola nirapy koa nahatonga rapiko tsy nipasy voalohany tsy monde-na internet tam'zaigny voalohany mbola tsisy vôla andeha hanaovagna zaigny fa hoe tsy an-tegna zay misy vôla fa za zay kosa afaka mivôlagna ary mampagnantegna hoe managna moyen anohanako rapiko tsy ho megnatra, ho tsara qualité, tsara quantité, raha karaha Fa tsy zany. agny zay aminao zegny. Za zegny fa tsy miasa loha na hiposen'olo zegny za amy raha io fa hoe ndeha hipody za ndeha hagnano raha ty ataoko amy fôko. Na ataonao tsisy jery zegny. Igny tsy igny problème-ndrô igny. Ah ouais. Azonao? Ary za tsy amorcé eto hoe ino fa hoe en tant que za zao fa maro mpagnaraka koa vao maika mankamôra le message ndeha pasiko amin'olo, azonao? Fa tanao amizay souci eto karaha raha volagninao zay hoe anao tsy hijery na anao tsy hitandrignesandrô fa anao zay misy avantage zegny anao vu que anao zay efa nisy anao zay efa nisy raha nisy hira zegny nahaizan'olo artiste anao koa azy tao. Eh, avantage ko am'le raha koa ane zegny e. Ya, anao Za fa zegny- anao fa haindrô. Fa le eto amizay zay bro le problème eto hoe est-ce que hoe olo amy la côte agny bro hitandregny rapinao ty fa sa olo Antananarivo eto koa. Fa ndraiky izy za sûr fa mety misy hitandregny io fa azonao hitanao koa karaha ataondreo Antananarivo eto zegny hoe karaha azonao tamin'ny époque zay teto nisy afondasy azonao nisy afondasy nisy artiste agnatin'ny afondasy azonao nefa artiste agnatin'ny afondasy nisy ndraiky marigny ry Big Jim Da tagnatiny tao, ry Chao tagnatiny tao, fa maro zay rappeur zay baka tamin'ny sisiny tagny fa rô teto tegna feno tagnatin'ny raha tao hoe asa hoe est-ce que le rap baka amy sisiny tsy validendreo mahainy io azonao? Non, igny ndraiky tamin'ny problème époque taloha mbola tsy fantegna sarotro fa fahitako izy zegny. Zo ty zegny koa. Ya, fahitako izy zegny, izy zegny eto zegny fa kapitaly iarahantsika mahalala eto kapitaly azonao, kapitaly raha jiaby. Ataoko hoe afondasy ndeha hifamory zegny olo eto môramôra vory kokoa satria ataontsika hoe misy DS ary zegny mbola resaka financement. Zegny mihitsy. Sarotro be zegny hoe tsy hoe sarotro tam'zegny fotoagna hoe ah misy rappeur raiky ADS igny izy mipetraka fa afarany izy ndeha hagnano afondasy eto ino et tout ça hébergement zegny efa io fa haiko problème taroa resaka financement io voatery amizay mety possible iza le eto tokony mitovitovy amin'ny niveau-n'olo afariny de lasa mety zay koa fa io ny ataontsika hoe koa magnano afondasy koa tsika Nosy Be ary e mety vitsy koa rappeur Mety eto à Majunga tafalôsa zegny, mety Ya, Antsohihy mety magnano ataontsika afondasy. hoe à Majunga tsika hagnano afondasy Fa azonao ya. mety vitsy mety solon-tegna telo fo alaintsika vety fa rappeur avy agny koa ny maromaro raha karaha zay Zo zegny. ya, raha io zegny hafa zegny à Diego zay misy monde-ny rap hafa, Majunga misy monde-ny rap hafa. Mazava ho azy, Ya. io nanomboka Tamatave misy tany- monde-ny rap hafa, Toliara misy nanomboka tany monde-ny Amerika tagny baka io nanomboka tamy zare tompony tagny misy West Coast Ya, misy East West Coast, West Coast Coast. azonao même na Ya. fitafy zare tsy mitovy Tsy io fa mitovy misy koa. inspira hafa. Même inspira tsy mitovy koa. De valiako aminjay le hoe rapinao rapinakahy zegny voalohany za olo miétude alohany hanôratra raha nagnino ma hirako le ta le nahaizan'olo za hain'olo jiaby hain'olo jiaby eran'i Madagasikara. Kendrô fo. Ya, kendrô ary eto en tant que za lefa vognona Ke anao boka vognona. hiôva, hiôva tsy hoe hiôva fa hitondra raha hipody hitondra raha vaovao zay raha tsy firegnindrô. Ya, non tsy hiôva za fa hoe rap mihitsy hafa mihitsy za agnatin'igny. Agnaraka lalagna hafa tsendriky anao. Igny hafa mihitsy igny hafa nataoko hafa mihitsy hoe ko bagage izy zegny hafa mihitsy hoe ato rapy ato le business-ko azonao ary mety vôlan'ny business-ko ato koa ndeha pousseko rapiko ato azonao zegny amizay. Ninao zegny karaha raha tianao Hitanao volagny. i anao teo nagnontany hoe ho hain'olo rapinao tsy maintsy hain'olo satria zegny le voalohany voambolagna andeha ampiasaiko azonao voalohany fa raha andeha volagniko na thème thème iraisan'olo jiaby. Azon'olo Igny jiaby zegny voalohany. tsy zegny? Ohatra hoe za andeha hivolagna hoe kapoakam-bary ôhatra kapoakam-bary zao tsy mahay kapoakam-bary zegny ary zao koa tsy mahay zegny lafo eran'i Madagasikara an za koa mivolagna kapoakam-bary ohatra hoe marary vidin'ny kapoakam-bary zôvy malagasy tsy hahay zegny an. Nefa raha ndeha soratiko, za ndeha hanôratra, ndeha andaniako fotoagna ino et tout ça, angalako olo hafa koa namako miketriky izy, za koa fa vantany ndeha hagnano izy, azonao? Karaha le raha le izy zegny anao zay hiezaka zay hoe mba le raha zegny compréhensible amin'ny jerin'olo jiaby à Madagascar Voilà, eto zegny le avy eo raha zegny. zegny tsy tiako rap io ndeha ambanin'ologno, hitanao ya le izy ndeha ambanin'olo, antony izy io ndraiky anie misy avy amin'ny avy aminay rappeur, misy avy am'le zalahy nandeha rap teto satria ôhatra ataoko ôhatra foagna hoe magnino moa rapy amin'zao, rap nataoko hoe rapina zaza re midomine zare satria maro zaza mitovy zare fa rapin-jare zany hoe rapina eboebo, ego trip ilazako azy tsy haiko magnazava azy amy teny gasy, Reo mahita bon olo igny tsy mivolagna rô fô koa. problemiko tsy problemiko igny fa nindrô choix-ndrô igny ke za am'zaigny magnino moa le rap regnin'olo jiaby rap magnambony tegna, rap Ya, reo mipoerapoera, maregny olo matia ya mivolagna satria rô, zare misy olo magnana malaza rô, ya, ya. magnino le tokony rap tegna mipetraka le foto-pisaignana rappeur tsy mipasy amy sofin'olo fa le rap regnin'olo zegny eh azoko vadinao, Fampifaokifaoky, ya. azoko ty nefa tsy zegny le zegny agnatiny zegny le hoe misy inspirana rap tsy mitovy, maro type-na rap, misy rap ego trip azonao, igny choix igny misy nidriky amin'igny, igny fo domaine tiany de nintsindry za karaha ty karaha ty fa noho le hoe regny midomine satria lasa mi-influencer olo regny de lasa génération hafa ah malaza rap karaha io e magnambony tegna, za hagnano rap magnambony tegna koa azonao, Nefa anao amin'io matinjary ya tsy mifagnaraka lasa amin'ny modinao qui feky dit zegny. malaza amizay na olo tsy tia lasa maregny mahignigny amizay izy hoe rap ah teroterogno karaha ty karaha ty or que amizay igny tsy de tiako image-na rap itovigna amy raha karaha igny fa alô koa ndraiky za en tant que za manan-tsaigny lavitra afaka mivelatra ndesiko am'le tiako am'le tiako mipetraka, za tsy ndeha hagnala baraka tegnako azonao, de za koa le raha adidiko amy tanindrazako Madagasikara, za tsy managna za tsy raha man- za zio même na ino na hiady amin'olo za tsy managna arme, za tsy managna flingue fa flingue-nakahy ty fôgna ataoko agnatin'ny hira agny raha jiaby, misy olo tia tifiriko ataoko agnatin'ny hira agny za tsy ma- za tsy managna bala azonao, za tsy managna droit mamono olo fa agny Dikan'izay fo zegny zegny. le raha ampandesinao fahazahoako raha volagninao, le raha ampandesinao mihitsy ataonao mifagnaraka am'le réalité ny fiaignana eto Voilà, ndraiky zegny. réalité ny Avy fiaignana eo za iainanao. mety tsy nirapy izy koa stable tany nisy antsika ty. Anao tsy nirapy koa. Mety tsy nirapy. Koa nanjary fiaignana teto anao tsy nirapy. Za mety tsy nirapy satria rap zegny fa nataoko koa an'izay za talohan'ny rap karaha zegny. Fivolagnanao raha tsy mamparary anao fo Ya, zegny. azonao ndi volagnako helokonakahy, ndi volagnako hoe raha koa misy raha ankasitrahako ankasitrahako azonao. Ah ouais. Karaha zegny. Ke izy koa zegny ny genre hoe raha io loso azonao, nataonao raha io, nataonao rap zegny ndeha ataonao bôka zo anao tsy za sûr fa andeha ataonao zo azonao, roso rap io, ke anao bôka amizegny koa ny gidrigidran'ny fanjakana agnatin'ny raha io koa, fôtony raha karaha hoe sous forme révolution bôka raha mila andeha ataonao io bôka. Non zegny tsy non tantara fa nisy aby zany, izy koa anjara raha jiaby fa anaovako raha eto amy fôko madio, amy fôko mahay marary, amy fôko hoe mino fisian'ny Zagnahary fa koa zay anjarako moa tsy magnino, zakaiko fa le raha ndeha ataoko ndeha ataoko fôgna. Zay zegny tsisy raha ndeha hanakana za, za tsy ndeha hanognona agnaran'olo agnatin'ny rapiko hoe ah Fa le raha zegny hitanao marary soa fo olo zegny ya, ary interprétenao. izy le nivolaniko teo nagnino moa rappeur taloha fa tsy mahatsapa marary an-dalambe, tsy mahatsapa raha mangirifiry olo amy fiarahamonina satria izy fa ah karaha antsika ato karaha ato, À l'aise tsara. avy masaka hanigny izy mihina azonao, au lieu de za amizay avy koa za ndeha agnambara ary karaha zegny e poste-n'olo jiaby ambony tsy agnavahana na businessman na politicien anao zegny koa qui dit hoe efa mpanan-kariagna anao zegny fa tsy de tia sehoseho ary fa ambila amizay koa za za hitanjare za malakilaky hitanjare nde pasiko amindreo agny message azonao raha tiako volagniny, za eto zegny intermédiaire-n'ny olo ato nde pasiko amin'olo ato azonao, fôtony za mety malakilaky regnin'olo ato par rapport Le am'ty jiaby ndeha baka akato hikoragna. zegny zegny Ya ndeha tsisy mpitandregny zegny anao ya zegny za ndeha hitondra izy mefiky baka akato izy zegny ya agnaty tsô izy za ambadika agnabo regniregny aty izy baka kokoa. agnabo aty baka ambany aty Fôtony rô ato ya. tsisy moyen ndi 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 koragna tretrezy zegny. ya fa za ndraiky misy moyen ndeha boakako rapiko ndeha boosteko clipiko et tout ça io regnin-drô fô. Ndeha andanianao vôla marigny. Azonao? Ya, zegny amizay. Ke zay izy bro hoe agnatin'izay zegny ino ino zegny le projet-nao agnatin'ny rap zegny andeha izy efa andeha anao zay efa presque ny détaillé-nao le izy fa ko de tiako de hoe ambaranao précis kokoa zegny hoe ino zay le tegna zegny tanjognonao agnatin'le raha zegny ampandeha le raha io zegny. Tanjoko. Hoe am'le rap? Ya, rap io zegny tanjonao fa anao fa nagnazavazava teo, fa zay moa tsy dia précis loatra, fa tiako préciser anao tsara hoe fa commence anao koa nagnaboaka hira ty ila ety mifoha ty. Tanjoko e, tanjogno baka karaha olo jiaby misy tanjogno azonao. Agnatin'ny tanjogno zegny anao mivavaka mafy, anao zegny ho tratra tanjogninao, mangataka amy Zagnahary anao tsisy obstacle am'le tanjogno. Tanjoko araiky fogna, filaminana atsika eto an-tanindrazana eto, eto fo boka ny haiko Andeha hagnova raha volagny. Andeha zegny. Hagnova raha izy koa hoe valian'ny Zagnahary arengany valiany hoe ampilamigny raha, même na tsy olo jiaby voaôvako, au moins olo magnaraka za, au moins olo mankasitraka za, mankasitraka raha ndeha volagniko ao, mba magnaraka zegny hoe mba tonga saigny hoe ah, raha karaha zegny efa ampy za zegny. Za tsy afaka andeha hagnôva olo jiaby firy million personne, fa au moins zegny le nahita raha nataoko ary zegny ezahako mafy hoe aharesy lahatra olo le produit ataoko amina rap, amizay olo zegny ah, karaha zegny, karaha zegny igny de fa mahasatisfait za na karakory eky tian'ny Zagnahary moa izy mamaly soa aminakahy. Fa ninakahy zegny, zegny le tanjoko am'le raha Le maha ampilamigny olombelogno antsika mihitsy eto. Le maha olombelogno Ya, mihitsy le zegny. maha olombelogno azonao, nditako zona raha maro, zona viavy, tout ça zegny aby raha ndeha Ay. takiko. Io zay ah, agny mihitsy zay le objectif Ya, zegny le hoe problème ne na fiarahamonigny tsy mahay ino zoko, ino moa zonahy. Maro be olo tsy mahay Andeha agnabiagna zonazy. mason'olo zegny. Azonao, maro olo tsy mahay zonazy. Azoko e, azoko e. Ary noho zay tsy fahaizana hoe zonazy zay izy lasa voararaotrin'olo. Ya, raha genre karaha hoe zay. rô ty hoe agnatin'ny rap zegny anao mandefa message zegny hoe mba agnabiagna masony magnagny zegny tratran'ny hoe magnagny zegny tratran'ny Violence. violence. Ya, et tout ça. Aolonan'olo Ya. hoe ah, mba hoe magnano rap zegny anao mba hijanona amin'ny fagnanaovagna makorely. Voilà. Raha karaha regny zegny. Zegny raha tiako ndeha apetraka zegny boka tsy vitako agnatin'ny raga dentsaly, fôtony nde hitsinjaka olo fa tsy nde hitandregny raha volagniko. Anao zegny mila olo tranquille zegny. Mila olo tranquille karaha antsika zao mipetraka Tsika tandregny mikoragna, izy ya, ya. mikoragna zegny azonao, agnatin'ny mipetrapetraka karaha ty mahita diniky, fa tsy hoe hira ndeha ataoko agnaty boîte igny tsy asan'ny loha zegny. Anao zegny tsy Message mivaky loha zay son le rap zegny na tsy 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 balance nataoko agnaty ako boîte. agny feky efa efa misy Tsy raha agnaty bara, nataoko tsy ako. agnaty boîte zay tsy agny. Tsy nataoko hitandregny rô tsara fa tsy nataoko ako agny igny zegny, na tsy hay ho regny agny tsy malahelo za. Azonao. Fa izy objectif zay tsy de agny loatra Tsy zay. agny, tsy agny objectifko. Ke ankoatran'izay bro, ke ino zegny raha tokony tianao aviagna koa zegny ankoatran'ny hoe ma anao zegny maha artiste anao koa zegny, ino koa zay raha tianao aviagna zegny ankoatran'le andeha agnabiagna mason'olo agnatin'ny rap zegny? Izy edy zany rap zany am'le mbola tsy tegna hoe tafiditra agnatin'ny rap. Rap amitsika eto boka hitanao mahatonga za mivolagna zay raha io amitsika eto zay bro, anao koa zegny tsy haiky, anao zegny tsy haiko boka fa anao koa zegny jeune mitandregny rap zegny, fahitavan'olo be anao na fahitavan'ny fiarahamonigna anao zay olo mihina jamala koa azonao anao hoe ka zegny e, zegny e misy des fois ne misy tsy haiko ne tsy mahazo tsy mban'olo be mitandregny rap io azonao koa hoe hita iregniregnindreo mitandregny rap io, tsy ambelambelandreo anao mitandregny rap hoe mpihina jamala igny. Igny ndraiky barbo igny. Ça dépend ny fivolaran'ny saign'le ray aman-dreny igny, satria zao tamin'ny époque-nay zao hoe rappeur tamin'ny à l'âge de 15 ans. 15 ans, 14 ans regny Ya, bôka. Tegna hoe niborotsaka nagnan'igny fô Pataloha hoe jiaby ya, trotraka. haiko raha io tsy mety amy mamako, tsy mety aminazy, fa nampanantenaiko izy fogna: mama, za ko mbola ambany tafitragnonao, za tsy nde hagnano raha agnalibarakanao, raha asainao za vitako, asainao mianatra za vitako, leranao tsy mahavita za vo afaka managna choix hafa. Zegny nampanantenaiko, miboaka examen-ko za mipasy fogna za, tsary ratsy, tsy de ratsy noty, tsy hivolagna hoe tsary ratsy noty fa tsary ratsy noty, de igny zegny nampanantenaiko mamako. Fa misy ray aman-dreny koa zegny tsy managna fotoagna hitandrignesan'ny zanany hoe na noho ny fitiavan'ny zanany loatra tsao robatiny maro koa ane zaza vo influencer-ny i raha tsy manjary de lasa simba avenir. Tsy ameko tsiny koa ray aman-dreny amin'igny, fa ohatra hoe ray aman-dreny jiaby zegny tokony hahay zanany, satria i rango vao teraka fa hainao hoe hainao hoe tokony eto indesako azy eto, ary tokony mahatsapa koa ray aman-dreny hoe amy génération tsy maintsy hisy lamôdy tsy ho nintegna, tsy natôkagna ho antegna agny, fa hoe arakaraka fihetsiky ny zanakanahy indesana izy. Raha karaha zany zany, karaha zany zao itondrako zanako, managna zanaka lalahy za fa mbola 6 mois izy io, ataoko karaha zany, za tsy nde hanakana izy amina feeling fa ambarako izy hoe ato lalagna, orienteko amy lalagna tiako indesagna izy zegny izy azonao, fa izy tsy Na tsy sakanako. mahafaly olo jiaby zay fa hitanao koa mahatsara izy zegny le raha zegny andesinao agny fo izy koa. Non. Izy ka haiko fogna raha misy avantage amin'za tsy ndeha an'olo mafana, haiko fogna hoe satria igny fa responsabilité-ko zegny azonao. Marigny Fa ndraiky igny zay ça bro. dépend ny ray aman-dreny, fa zay zao nambelan'ny ray aman-dreny malalaka hoe karaha mamako ary isaorako azy zany. Za kaofa hitany nidriky rap, raha nataony voalohany nividianany raha magneno za, nividianany CD vierge maro za igra- anaovako gravage-n'ny instru, isaora- za zegny nameny fivalamparana satria igny edy fialamboly tiako ary tsy mahatonga za tsy miboaka an-tragno. I logique-n'ny mamako tam'zay hoe nefa zanako sakanako amin'ny raha magnenonazy ty, mety possible izy ndesy Mivadibadika namandreo, ambadika agny. alcool et tout ça, zava-mahadomelogno fa nambelany amin'igny ary za avy nahazo igny za tsara miboaka mamôrogno hira amina grand format de raha karaha zany, nivelatra be zany za, zany nahatonga za hoe lasa souple satria letry tagny za fa nivelatra, raha karaha zany. Ary zany mahatonga za hoe za afaka mirapy ary satria za talôha nirapy ary ho hitanare zany. Ya. Mety de gaga ny maro ny mety follower anao zao ne bro ne mety gaga hoe hay izy ma la la ety navy nagnano rap taloha tagny. Izy boka fa volagninao zay zegny raha io tsy haiko e, tsy haiko na Richado regny bro mety velogno agnatin'ny rap io bro fa sarotro, mety Riagrady regny velogno agnatin'ny rap fa sarotro hoe fitadiavagna vôla agnatin'ny rap fa izy fa na hoe ninao zegny méthode-nao fa naboakanao. Aminao zegny aminao manokana izy araka fahitavanao réalité fa tegna tsy mahavelogno rap à Madagasikara eto. Oh, tokony havelogno izy, tokony havelogno fa alohan'izy havelogno mila fôlaka malôha ologno hoe rap mila validé, azonà? Mila validena tsendriky izy zay vao mivadiky vôla. Ny tegna combat am'le raha zegny hoe karakôry ahatonga rap validen'ny fiarahamonigny hoe karakôry ahatonga hoe rap direct agnaty saigniny hoe rap ty magnampy za amin'ny fiaignana andavanandro. Za zao tsoriko aminà ny marigny hoe kô tsisy regny ery zoky Saô e talôha regny, ery Losfa, an-tegna mety Masimanjaka regny. ya, tsy natanjan-tsaigny fa na Ka mitandregny igny igny edy raha volagniko ne bro tsy azonao. nata- Tamin'ny za andro taloha. manôkana tsy Ya, haiko olo même hafa, za, même za. za karaha raha volagninao zay. Antegna bro taloha mitandregny son-dry Saô zay, son-dry Masimanjaka zay bro, son-dry MCD Lavoie zay, anao agnabiloha marigny azonao. Ya, Anao ery motivé foagna. Judas sy ny Ya, tariny Judas. regny. Karaha zo ty ne volagniko hoe rô za ndraiky hoe tsy za bro tsy magnambany fa zo ty tsy haiko hoe hirandrô ma bro andeha ampa hoe andeha ampagnabola la io koa au contraire koa zay rô zandry mitandregny rap tsy haiko asa mitandregny hirandrô mahay sasany hoe rô samby jeune rô ty lasa miova jambilo PD azonao. Ya, sérieux. Anao Mbôkla. anao zay mitandregny son-drô brada io amin'ny époque zo ty. Tsy haiko hoe baka zegny ampiava olo hino. Azonao anao zay. Anao zay mitandregny hoe tsy haiko asa rô hoe magnano sary victime lalandava agnatin'ny hira, tsy haiko hoe boka hirandrô zay tsy thème zay tsy miova fa hoe anao tiako, anao vidianako raha manjary, anao tiatiako plus que vadiko, azonao. Igny fo zay son, igny fo zay son ampidirindreo agnatin'ny lohan'ny jeune fa rô zay fa tsy mampi tsy tsy mandiniky hoe fa ah rô rô zandry ty hoe anao zay ty taloha ne bro anao makoa zegny anao mitandregny hiran'ny Saô anao makoa zegny anao hitanao tsara boka koanao misy valeur azonao. Koanao misy valeur anao manafy joby zegny anao mitandregny hiran'ny Saô, anao mitandregny rap taloha zegny hoe anao agnabiloha e, azonao. Fa zo ty zegny tsy haiko feky hoe sa anao mila anao koa mitandregny hirandreo brada anao mila misy iPhone. Hoe Zo zegny tegna marigny. I antsika boka hoe rappeur gasy tsy maintsy mizaha raha avy andafy foagna, tanà fa misy dikany e. Magnino moa misy magnino hiran'i Tupac mbola légende jusqu'à niany mbola mitandregny fô ary mety na amy siècle magnaraka mbola misy mitandregny Tupac satria haintsika jiaby raha nataon'i Tupac, raha napetrany, zegny mahatonga i fa maro be rappeur tafarany agny tsy hita karaha zay koa eto, rô mi-influencer zare tanà magnaboaboaka vôla manindry Ya, anaty misy ya, firy regny kô azonao. azonao. Misy rappeur volaniko aminao, tsisy tôbily izy, tsisy tragno izy, izy tsisy vôla azonao. Hoe ary ty rô mihira tsisy vôla, tsisy tragno, tsisy nino rô, rô mihira eo aboaboaka agnatin'ny clip zigny hoe agnatin'ny avion tsy haiko agnatin'ny ino. Ino ino ma le message tiandrô viagna baka zay hoe tsy haiko zegny hoe andeha hagnano hitady vôla malaky zay baka hitovy amindrô efa tatra lafindrô laolo ty fa tokony ty raha andeha regny nefa raha tsy anagnandrô. Azonao. Sasany magnano bling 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 vidiana ta Behoririka tary vidindrô ah hoe zay Amerika quoi. Nefa le raha tsisy ifandraisana amin'ny fiaignanandrô Igny fo le e. igny le toe-tsaigny bôka, igny le toe-tsaigny. Maro be ne rappeur eto mirapy izy fa tsy mirapy amin'ny fari-piaignana misy azy azonà, maro. Izy zay mirapy fa tsy en fonction ny réalité misy izy Ya. quoi. De lasa même na izy eny mamita-tegna amin'igny e. Za Ke tsy zegny de e, midika azonao tegna. tegna nany fitany, fitany rô olo mitandregny Izy izy. zare te midika ôlo de lasa mamita-tegna nefa karaha io moa ny zare, zare fampijaliana zany fa ohatra za manôkagna za tsy nde hisehoseho hoe ino. Za tsy niseseho hoe managna zao za ndeha agnatin'ny rahako fa hoe za nisehoseho hoe tsy managna zao ologno fiarahamonina Zay misy mihitsy za. Ninao zegny ataonao contraire hoe olo zay tsisy e, fa tsy anao zay magnano hoe bon. Ah zegny raha tsisy aminay. Za zio ndi vorogna hoe ah nanonga menaka e, koa aminahy manokana za ndeha vidy na direct vidiko menaka hohaniko agnatin'ny taogno araiky fa le ologno ary za miboaka maraindray mandeha mikorokorosigny mahita olo ary milanja ino et Ya, tout milanja ça, gony azonao be feno feliky azonao igny andesigny ndraiky charrette Raha jiaby igny karaha koa. raha Ya. tsisy amin'igny amin'izay nde volagniko Fa any. rô ya, iny ndraiky marigny hitako hoe bon, za ndraiky bro isaka olo amin'ny fomba fijerinahy fa za misy fomba fijeriko manokana aminakahy tsy maintsy volagniko e. Rô laolo so izy boka rô magnano bling bling tsy hainao hoe anao mahita rô laolo ty Amerika e, rô dônko misy raha e. Nefa anao amizay mahita ambadika ao sasany jambilo ambadiky raha ataony igny azonao. Sasany hitanao hoe mitrosa vola amin'olo andeha agnanaovagna feeling karaha regny koa. Io ne many karaha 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 gialy amintsika eto. Maro koa ne raha sitriky ny écran io e. Fa tsy haiko le mahatonga igny le toe-tsaigny tsy mitovy hoe tia magnano fiaignana virtualy moa ilazagna zegny tsy haiko e. Tianjare zegny fiaignana hafa hitan'olo nefa hafa fiaignananjare. Maro be ne na ataontsika hoe rappeur zany anah mahita zare agnaty clip et tout ça nagnino nefa zareo mandeha milatra bus, mandeha tikitik karaha antegna koa azonao ono. Nefa gaga aminjay antegna hoe ah nefa olo agny tsy mahay zare ohatra hoe ataontsika olo agny amy tany hafa tsy mahay Ino amizay le zare. navian'ny raha karaha Le andeha io? miditra olo tsy mahay zare zegny tianjare. Zay tegna nizy aminazy efa fitika zay le raha fa bon izy amindreo Fitika mety te tsy azo fitika. vaiavy, te nindritsindry fiarahamonigny. Ya, raha karaha Zay. regny fo koa. Fô igny za miankiny amy toe-tsaigny. Zay koa tsy nitezaigny amina poerapoera zany zay, tsy nizanarin'ny mamanay zay zany. Ave tsy toetranay, ave zay tsy raha poraigny ny tegna marigny. Tsy raha Raha tavantara porainay, koa, ya. raha porainay Fa jaly talenta fo koa. namanay azonao. Tsy fahafahana zay fo talenta zay fo raha andeha poraiko ny tegna marigny. Fa igny za soanjare ary noho ny fahatsapako zay hoe lasa midominy loatra le tsy tiako agnatin'le rappeur Misy ha. ndreto zany Misy sasany hitsangana. amindreo bro volaniko aminao zay mandeha mindrina tôbily mandeha agnasasa olo agnatin'ny raha agnatin'ny hira fo. Igny aminjay le inspire tsy azoko, tsy azoko hoe ino le tanjogno am'le raha. Azonao? Azonao? Ya. Za boka koa Mandeha andeha mindrina hagnano azonao, mindrina lamba, mindrina tentry, mindrina azonao, mindrina lunette, mindrina mindrina bling bling zay andeha agnasasa olo fogna ny clip. Ay. Koa za manokagna boka edy e, za manokagna, za malôha megnatra tegnako za azonao, megnatra tegnako za. Raha igny koa. Satria za zay ndeha boaka ane mitaratra e, satria za ndeha boaka karaha igny hoe ah, ty ah, tiako ahitan'olo za ty, azonao, ok tsy magnino ty nahitan'olo, azonao, fa za zio na mitaratra za hoe hafa raha ndeha boaka, ino ino tanjognonakahy, zôvy ndeha iporako izy, na olo an-tragnonay fa tsy afaka andeha iporako izy, azonao. Ndeha ipoera amy ray aman-dreniko za hoe managna ty aiza, Nefa anao anao tsy anao managna tsy managna raha io koa. tsy managna carte grise anao, tsy managna ino raha ndeha iporako amin'ny azonao, tsisy fierté-ko zegny am'le raha, tsisy fierté-ko, azonao. Ya, Karaha maharigny zany. ndraiky. Ave za tia mihira raha fagnaraka amy raha iraiky fô raha ndeha boakako sary ery e. Mivolagna resaka agnaty boaty agny za raha fagnaraka amizay fo. Raha fagnaraka amy Gialy fo, raha ya. ihany. Igny fo raha ndeha za tsy ndeha tsy vitako, tsy nahazatra za zegny tegna marigny. Le zatra izy zatra azy fa ary tsy volagna za ratsy izy fa tsy tiako ary tsy noho ny tsy fitiavako rapin-jare karaha zany mahatonga za hirapy. Sy- Ary tsy ndia contre zare za ary tsy ndia foutre zare hoe tsy mety. Anao tsy Non, andia ninakahy balao. fo ndeha ataoko. Ninao fo Ataovy andreo agny nindreo fa ninakahy fo ndeha ataoko. Sy- Azonao? Samby olo mahery amy raha andeha hitsanganany. Za matoky hoe amy raha andeha hitsanganako, za tsy mila mitositosy ero. Ambola agny rô, misy magnaraka rô misy. Fa raha haiko fo ninakahy misy magnaraka fo. Za tsy contre zare. Ary noho za tsy contre zare, za andeha hagnano koa. Andeha hagnano am'le tiako, am'le raha tiako apetraka. Fa ino ndraiky Managna marigny? adidy za am'le rap sy ny tanindrazako. Bon bro, ma, donc faramparany bro hoe ino zegny le hafitranao zegny amindre olo tokony andeha hitandregny raha jiaby zegny bon ya zegny donc e hoe le hafitranao zegny ndraiky message-nao zegny comme raha jiaby andeha hoe andeha legnany projet-nao andeha andalo magnaraka zegny raha karakaraha zay donc marina antsika izy. Ampanotinaiko fogna zegny hoe haiko amy maha rappeur za ivolagnako zany hoe haiko tsara foto-pisaignan'olo koa tegna tia rap sy mandaligny tsy maintsy managna fitiavan-tanindrazagna izy voalohany, olo managna fitiavagna ary managna fagnahy ary nefa hiran'ny fagnahy andeha pasiko aminazy, zegny mahatonga za hoe mety hisy connexion fifandraisagna be zany zaho sy ny olo hankafy raha andeha boakako satria le foto-pisaignan'olo tia rap mihitsy zany iezahako hoe tsy koirigny, ino raha mety aminazy, za tsy ndeha hikoragna raha manafitohigny izy, azonao. Za tsy ndivolagna, za tsy ndipoera eto nefa mitondra blessure aminazy. Ha ary za zao mihinagna pizza ohatra ariariako agnaty clip Raha nefa karakaraha izy ery tsipitsipy. namokary tsy azony. Ya. Han Vôla tsy miconnecte tsipitsipy. boka zay fa za zao ko mba mipetraka amy placeny za malaky misy fifandraisagna zay. Zay raha ampanotinaiko amin'olo amin'ny produit ndeha ataoko. Même na olo tia za amina Anao rythme zay hipetraka hafa amy placen-drô zegny. Ya, za hipetraka même na olo tia za amy rythme hafa ne mety ho tia ny raha ndeha apetrako zegny. Tsisy olo tsy tsisy olo tsy tia raha magnino ma hiram-pitiavagna malaza satria mitoucher fônazy. Miala ny sipany izy maregny hiram-pitiavagna Le izy olo marary mihira zay fony. amizay zay mipetraka Ya. amy placenao Za koa amizay. ndeha hipetraka mijalinazy izy marary aminazy lasa tiany tandregny raha-naka. Zegny tsy ndeha anaovako hoe raha poerapoera raha tsisy amin'olo viseko. Olo viseko klasy manomboka avy ambany aty olo viseko. Zegny mahatonga zaho tsy ndeha hagnano zegny za. Karaha misy hira andeha aboakako mety semaine ambony mila mailo zay titre-nazy. Resaka insécurité fô raha nivolaniko amizay. Mila mailo. Ah ouais. Bon, Bon, mandeha iambesantsika bazary anao mila mailo. Iambesantsika Kôfa couloir anao mila mailo. Ndrindra aligny aro tegna mila mailo. Zay son. Boom bap zegny, zegny de boako magnaraka. Bon, izy koa karaha zay bro, iambesako production anao zay bro, fa koa misy raha hafa tokony hikoragnako aminao magnaraka bro, za mitopy anao fo bro, fa même anao gaga hoe hitako hiranao io tsy mety tsy nipasy tamin'olo maro ire, fa anao mety gaga zany kaiky anao ty hoe fa ino zay nahatonga anao nagnano hira rap naty io. Bon, zay raha nikoragnantsika teto bro, fa bon, merci aminao ndraiky bro nikaiky za fa. Donc fotoagna manampetra metraka veloma aminareo jiaby mpagnaraka. Anah tegna isaorako satria rappeur jiaby zay magniry ho amy placeko eto. Mety tsy nahazo vôla za teto fa mba nagniry hivolagna raha magnitikitiky izy. Mba un peu niboaka raha nagnaty fôko na vibration-na regniko miakatra be to azonà. Anah le nanagna initiative hoe antsôviko amin'ny agnaran'ny rap, tsy agnaran'ny moziky le fataoko nikahianao za eto. Tsy Fa raha anao nikahiako anao le fa misy raha hafa koa. considération-nao mihitsy zao agnisan'ny hoe 50 pour cent zao zao tomponah hagnano le rap nampitombo izy to de niakatra hoe ah misy olo miconsidère raha karaha ty, misy olo mba mitovy fijery amin-tegna zegny agny ho agny karaha anao zao. Anao zegny olo voalohany karaha hitako hoe mivalide raha ndeha ataoko. Managna Za mivalide. vao maika za boka tiako roboigny amy raha tiako. Za na roboinao ataonao adala amy raha tiako tsy magnino. Fa za tsy raha andeha hagnary sikiny amin'igny. Anao zao karazany hoe nandroboko za hoe hetahetaiko igny mbola nitsokirinao koa za vao maika hoe hay raha ty mandeha blessé e tahin-jagnahary antsika jiaby. Ok bro, anao peace quoi. C'est moi, Miakatra izy zany. c'est moi, Miakatra izy zany. c'est Yao. moi-même qui a fait. Hombanare mianakavenela hety mitonga rap voalohany tsara miteny tsy mihety vahoaka ambany mitandrigny asa mboany manamboninaty fa avy za minday talenta boaka agnalanaty aza lany fagnahy anao za magnontany tegna hoe la ety mahay mirapy amle tsy hain-tegna za tsy havoagna fa minday ventsabo maro loatra olo marary fa tonga za hitsabo amiako big up namako jiaby aloka za inteny fa za solon-tegna sojabe ny ray aman-dreny, yeah. Ie, tsara aby ny raha koragninao zegny e. Fa raha tianao tongavana le tsy hainay la ety e. Kofa hagnano baka magnano, kofa tsy hagnano mipetraka. Azavay aminay ino raha tianao tongavana amy koragnanao jiaby Oa, zegny. Ary ino moa raha mampamekena amizany? Oye oye raha regninay rapy maty e, maty zany rapozy namanay mpirapy e. Sagnatria ny vava za hagnambela rapy maty fa antegna nangala sisiny maro loatra ny pirate. Tsisy andro ny hip hop ifapy na lany daty fa regninao ambany tanàgna tonga agnaty boaty afisany miatakaty sady mitandregny rapy miodigny paraky pamaraky jiaby hoaty regninay koragnanare boka venty nianagna zany mahatonga za mijoro mitonga fivolagna ny agnarana sofia tsy mihety firazagna fa tô za lahety tsy lany jizy mijamamagna. Ya, mangala elo ampy kaloha kisaoty. Fa faregnatsika raha koragninao zegny karaha misy idiran'ny Shadow koragna zegny. Ambara edy. Yao, isaoragna sado fa anao aza miasa aloha fa tô zahavana agnampody rap taloha tsika jiaby mahay mirap manomboky niany mifantô samia madido milamina aza miô mifoaza zay mahatsapa tegna fa mahay fa fakofakony rapera reo mise milay zay tsy faly mahazo tesy efa izy zay zaho papanjona itsy resy njovina mandraky zay be taloha antsika mbala mijany tompondaka fa miketriky mangigny reo mbola agnaboaka hoe tiany atao hoe rap tegna izy boka mifaka fa za le don dada ivavahany reo mpanjaka boka boriziny milatsaka eto agnalamanga zaho tsy vahiny karazany ataony côté tsy mahay mangigny milatsamboipo rapy mamentadигny. Ya, mazava point de vue nao aminaraiky igny zay. Fa matoa misy problématique. Tokony mba misy vahaolagna bôka entinao agnatin'le raha. Ino ary? Yo, raha hitako vahaolagna aminazy tiako magnaboaka hira maro antsika ho an'ny fanatique rap gasy, ho an'izay miondagna Amerika fa fôkisana bavy rapera magnano perruque. Tsika jiaby tsisy tompony fa mifankatiava koa misy lève rap anare mbô mitongava melomeloko meloko lalagna agnalalava tazomy fogna fôtro beka rap tsy ho rava ye. Zegny edy e, zegny edy e, zegny edy e. Yo, aminay agny aminay agny feno rapera tay amin'ny namany aminay agny aminay agny feno rapera tay amin'ny namany anao na tsy nagnontany ambarako eto niany na tsisy dirany zany afosako eto niany tany saiko. Trrr, Big up Shao, Lucifer, Sabo Malandy, Kami, Jim Ridge, Joresy jiaby, Sorobo jiaby, Lagagno Heritalahy, Herijo Sakapiso, Ice Sky tsy voatomboko jiaby satria za fa agnaty. Herimako Alixa jiaby Hasina Tesy, Kalaky, Lela Joby ny Belagna regny. Ambadika ao, CMM, izy fogna nagnano beat. Big up Zoky Slam Jatino MCD.